Sedram-piainana sy lalam-piainana. Tantara nosoratan'i Ventsony Harilala. Novelomin'i Tapa-porohana, Faly, tsy resy kely. Niaraka tamin'i Sofaniry sy Saholy Rakotonanahary. Nandray feo, Hafatra Andrianarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Tapa-porohana. Ee, ka inona hono za tetsony lahanà le ty ry Nambinina? Misy vaovao angaha? Fa ahoana le ty e? Inona ty mahavariana an'lah ty eo? Dray! Misy mihaino! Oadray! Hay ve le ty e? Azafady lesy fa variana be koa ko mipetraha lesy ialahy ry Lefidy fa mba misy resaka kely atao a! Ie, hipetraka tokoa moa izany na tsisy seza aza ko. Ka eto ara ny resaka elah fa mihaino aho e. Ka zao lesy ry Lefidy a. An. Leo be an'le gidragidra lava ao an-trano ao aho a. Oadray. Manahirana be lty miara-monina amin'le zokinay lahy iny a. Mila vaniny amiko foana izy isan'andro zao ko. Fa ahoana tokoa lety ry Nambinina? Inona foana ny famalianareo ao e? Manoatra lesy lisa noho ireny sakay sy maso ireny fa tsy mpirahalahy ko. Fa inona letia ny olana? De tsy haiko mihitsy lesy ze olan'ny zokinay lahy iny e, fa de isan'andro zao de mila ady amiko foana izy, tsy haiko hoe mety hoe le za mba manana BPC ve sa ahoana? Inona koa ny idiran'izany amin'izany zao ka? Inona ny idiran'ny BPC amin'izany resaka izany? Izany koa ve dia tsy azon'ny lahy e? Ireo zokinay mianadahy ireo nge lika CP fotsiny mba diplômany e! Afaka CP ireo dia tsy nianatra intsony fa za kosa afaka BPC vao najanon'ny ray aman-dreninay tamin'ny fianarana. Raha azoko tsara anie izany dia felonana ny lahy mihitsy ny antony nahatonga an-dry zareo miady amin'ny lahy io e! Mialona ny lahy satria elah afaka BPC. Fa ny azy ireo CP fotsiny. Azon'ny lahy tsara mihitsy le izy ka. Hay azon'ny lahy ihany kay le izy rehefa hazavaina elaela. Le ty koa letsy tsy. Ka zao lesy ry Lefidy a. An. Andeha hiala eto an-tanàna aho rahampitso de andeha hitady asa any Antananarivo any. Ô le ty e! De iza no vatan'lah any Antananarivo any? Nga any misy havan'ny lisany? Mba efa andinihan'lah ihany ve zany retraretra izany le ty ry Nambinina? De aiza zany ialahy ny atoro rehefa tonga any? Ho any fotsiny aho lesy de ze alehako any alehako a! Any aho mahita ny tohiny. Ee, diniho tsara ihany lesy fa sao dia hanao tao foana any ah! Tena marina e! Tena efa tapaka lesy ny hevitro Ralefidy a! Rehefa mody avy eo ihany aho dia hanangona ny entako dia rahampitso atoandro aho dia handeha. Zany ve? Tsy mety amiko intsony ny mijanona aty ambanivohitra aty ko. Hay, elah ihany io moa ko. Ary jereo aloha lty ny ombin'lah fa mampitondraka ery amin'ny volon'olona ery nge izy izany e! Eh! Mimenomenona indray manko ny tompon'io tanimboly io raha tratrany eo elah. Oadray marina! Aleo aloha lesy fa handroaka an'ireo vetivety aho aloha. Oka oka! Aty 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 aty! Dia handeha tokoa moa izany lahy izao ry le nambinina keliko no ahoana e? Izaho angamba no sedram-piainana sy lalam-piainana tsy maintsy izorako. Eh! Veloma ianao ry tanàna tsy foiko, veloma koa ianao ry Kiaky sy Neny. Ah! Hery farany an'ity tanàna ity dia hanainga amin'izay ko. Veloma ianao ry toerana nilalaovana sy nahalehibe a! Nambinina! Nambinina! Oadray! Fa iza koa ary izany miogaoga ohatran'ny mpanao pro tavoahangy izany? Oadray! Hay moa propagandy mantsy ko! Ary anarako mihitsy ange izany antsoina izany e! Ry Nambinina! Iza hono izany? Fa inona koa ary ity marenina be ity e? Ny tendako efa hila ho tapaka mihitsy miantso nefa tsy henon'lah. Hay ve elah ihany ry Lefidy e? E! Za zao vao saika ho any amin'lah mihitsy hanao veloma anareo ko zo ihany fa tonga eto elah de tonga de vitaiko eto zany ny veloma. Efa tapaka lesy ry Lefidy ny hevitro fa andeha. Ikaky sy neny koa efa nitso-drano ahy rahateo ko. Aa, andraso aloha e! Fa ahoana indray? Hitan'lah ve reto entana noentiko reto e? Hitan'lah ve reto? Hitako tsara mihitsy lesy ireo ka. Za angaha poaka maso ohatran'le akoho an'lah iny ka hoe tsy hahita an'ireo e? Le ty koa zany. Fa atao inona lty ireo ry lefidy a? Amidy sa ho sasan'lah eny amorona? Ee zao ry le nambinina a! Poaka maso iny fa tsy mbola nisy naharesy zany mihitsy. Ok lah hitandrina. Fa zao lesy e! Hanaraka an'lah ho any Antananarivo aho. Efa niresaka tamin'i Sy neny koa dia navelany hanaraka an'lah e! Sady za rahateo koa mila miasa amin'izay fa leo be an'le miandry omby aty aho e! Ka hono hoa lty vonona ve lah ny hitondra ahy sa. Ataovy resaka misy volon-tsaoka kosa lesy izy izany e! Iekana. Aza mba mianiano a! Misy volon-tsaoka izany ka! Tena hiaraka amiko ve lah sa mampiresaka? Sa kosa hoe manany afarapara an'i Lefidy? Hehe. Tena resaka misy volon-kelika mihitsy letsy izany a! Ka ahoana, mety amin'lah ve izay sa. Hay e! Tena mety be amiko izany sady mba misy namana ihanianiana eny an-dalana koa zany ko. Miraikitra izany e! Sady tsara anie hono lesy ny roa noho ny iray e! Fa raha voalavo misy manarina ko. Izay anie hoa e! Ka ahoana zany ny drafitra tsika? Ka zao ary aloha e! Mandeha aloha tsika izao dia aleo eo Behenjy tsika no matory raha alina. Ie. Matory eo amin'ny tsenan'i Behenjy eo tsika dia raha maraina be indray manainga manohy dia. Raikitra izany e! Mety. Fa misy vomanga aloha ireo raha hihinana lahy e! Mbola lavitra mantsy ny lalantsika ko. Sady amle vomanga tena tsara ireo. Iekany, menaty mihitsy izy zany. Menala fa sao de ho noana eny andalana eny mantsy ko mbola dia tongotra be mantsy miandry antsika mitsam any. Oadray, misy tsara noho ny vomanga aiza indray le ty e! Hum. Tero ty vomanga lava petahantsika izany e! Sady amle menaty tsara mihitsy ty a! Matsiro tena matsiro tokoa nge izy izany e! Ataoko ahoana re ity zanako vavy ity e? Tena very ny hevitro marina a! Aiza ko? Efa tapitra voatetinay avokoa rehefa mpitsabo nefa tsy nisy nahasitrana azy fa dia ny eo ihany ny eo. Izay olona nasaina nanambady azy indray tsisy fa nandà avokoa satria sampona ny zanako. Ny zanako ve? Olona sady tsy miteny no ratsy tarehy, olona very saina, amin'io koa mbola be rarak'ify. Rariny raha nandà daholo ny olona na dia nitambazana fiara sy trano aza e. Hanambady olona sampona tokoa moa ve? Fa ny tena mistery amiko dia ny antony nahatonga an'i Tso ho lasa sampona sy very saina hatramin'izao. Olona tsara tarehy tokoa mantsy Tso taloha sady tompon'ny tenany tsara mihitsy. Eh, folo taona izay no nampiova azy toy izao. Asa hoe naninona angaha? Noho ny fahafantarany ve fa maty kiady anadahiny e? Sa noho ny fahafantarany fa maty koa Nicole reniny? Maty novonoin'i Nicole vadiko mantsy kiady zanakay ramatoa. I Nicole kosa matin'ny lozam-pifamoivoizana raha izy nitsoaka nandositra iny. Tsy hita faty anefa i Nicole satria may ilay fiara nitondra azy. Noeritreretin'olona fa may tao koa angamba izy e. Ah! Izany rehetra izany angamba no nahatonga ny zanako vavy ho toy izao e. Tsy vanona ianao ry Nicole a! Dia sahanao tokoa mantsy ny namono ny zanatsika a! Zao aho ty toy ny kivato boribory. Ianao maty, i Kiady koa maty, i Tso zanatsika koa anefa lasa adala no sady sampona. Nicole. Fa tena ahoana loatra re? Ah! Tena mafy izao e. Tena mafy izao sedram-piainana sy lalam-piainana lalovako izao. Mila tsy ho tantiko intsony fa mitady hampamoa. Fa maninona no maty kady zanakay namatoa e? Fa maninona koa no lasa sampona sy adala toy izao tsy ho zanakay vavy tokana? Tsy ho le tapa-porohana sisa tsy may. Rariny ve izao sedram-piainana sy lalam-piainana izorako izao e? Olona manan-karena aho nefa dia feno alahelo. Ny olona izao mieritreritra hoe mpanan-karena tsy misy zavatra mampahory ahy mihitsy na dia kely aza. Nefa tsy fantany fa izao aza no tena feno zava-mampahory indrindra. Miangatra rangahy ny fiainana. Miangatra e! Tonga eto Antanimarivo ihany lesy tsika izany ko hay ve ka ohatran'izao ty Tanimarivo ty e! Mahafinaritra be, feno fiara mifamezivezy sy olona maro be ko de feno trano tsara tarehy ihany koa. Ka zay mahitsy ny eo ahy. Tena mbô mahafinaritra tokoa aloha ny aty e! Fa aty marina ve tsy mba misy fianakavian'ilay tokoa na dia iray aza e? Sao dia mbô misy ihany mantsy hova tanintsika ko. Tena tsisy ohatran'ny nifin'akoho mihitsy aty lety ry lefidy a! Ary ny an'lah za mba misy? Humm! Zay koa tsy mbô manana an'zany aty zany ko! Ohatran'lah ihany za e! Fa aiza tokoa aloha tsika zany ny hatory avy eo e? Ny volon'andro manko ty efa mandroso maizina sady ko tsy efa manakaikikaiky ny maizim-bavam-bilany ve zao? Oly aty ry Nambinina, hevero lesy ze tokony atao a! Aiza tsika ny hatory anio alina? Andao aloha mandeha any foana de any isika mahita azy e! Hay, fa zao letia. Za zany tena noana tena noana be mihitsy sao dia mba tokony hitady sakafo aloha tsika e! Marina tokoa aloha zany lazainlah zany. Ia ka ny tena Za koa anie io noana fa mody fanina fotsiny e! Ka zay mantsy hoa. Tsy sahy niteny anlah fotsiny aho fa sao lazainlah io indray hoe raha tendan-kanina ko ny vavanlah manko efa ampy ihany. Ka andao ary etsy amin'itsy tsena itsy tsika no hiditra e! Itsy ve zany? Ie! Nga oh misy kafe sy mofo? Andao ary e! Nefa ok aloha a! Fa ahoana indray ity ry Lefidy a? Nga ialahy tsy noana indray no hoe ok aloha ahoana indray? Jereo aloha ny paosin'lah fa sao sanatria ka tsisy vola akory any ko tsy te hahita mantsy. Le tiako lesy tena tsy. Reto an-tanako reto dôly ange ny vola e! Fa nga lah matahotra hoe lasa mpangaro paosy ny volako? Jere reto izy reto, jere fa 2 alina reto, mangamanga ankiroa. Ie ka ny tokotrany ka aty malaza ratsy feno an'ireny nge e! Henjana anie lesy ny mahazo anay sy Rajosephine indray mandeha izay e! Tena nidiran'andro mihitsy izay mitsam tamin'izay indray andro izay. Fa ahoana lty? Ka nihinana an'ireny lasopy vitamine ireny hoa zay mitsam tamin'izay. Mba moramora lesy fa mahamenatra olona. Vatamine lesy fa tsy vitamine vitamine an'lah zany. Ka nanahoana anefa an'izany? Va va vatamine? Vatamine fa tsy vitamine. Ia ka nihinana an'izay zay de tonga hoa zay mitsam de nikomandy an'le lasopy de nihinana. Rehefa lany anefa le lasopy an de nijery anay ny tany am-paosinay kay tsisy vola tsony. Nifampiraharaha tamin'ilay mpivarotra teo izay fa tsy nety izy, tena tsy nety. Efa natao antoka ny kara-panondronay fa tsy nety mihitsy. Farany nahasainy nanasa ny viliany teo izay mandra-pidin'ny tsenany. Fa izany hoe mbô nomeny vola kosa aloha izay rehefa nody e! Sady mbola nomeny an'ilay lasopy vitamine. Henjana koa lesy zany nahazo an'lisany zany ko. Tena henjana hoa. Ry Lenambinina. Ahoana letia a? Dia aiza letia zany tsika no hatory anio alina? Ny andro manko ty efa tena hariva a! Zao angamba no andeha ataontsika e. Aleo tsika ery amin'ry tunnel ry zany no matory androany alina aloha. Ry lavaka be ry ve maizina be ohatry ny hafahafa ange ao e. Aty manko lesy ohatran'ny tsisy olona hampiantrano antsika izany mihitsy ko tsy haiko hoe mety amin'lah ve zany sa ahoana aloha ny hevitr'ialahy e. Eh, mety lesy zany a! Sady afaky ny hanao inona ankoatran'izay koa moa zany fa ndao e. Ka zay ange hoa e! Ka ndao ary, sady mandeha tsika mitsam zany no miresaka. Ie, dia ahoana tokoa moa izany ny fandaharam-potoanantsika rahampitso? Raha samy handeha hitady asa daholo mantsy tsika dia atao aiza izany ireto entantsika ireto? Tsika koa moa mbola tsy manam-bola hanofana trano ko. Ah, zany hoe zao ry Lefidy a! Efa nisy noeritreretiko ny amin'iny fa tsy haiko izany na hoe mety amin'lah. Ka hoe ahoana izany? Izany hoe izao ilay izy, ny iray amintsika ihany no mandeha mitady asa fa ny iray kosa miambina an'ireto entantsika ireto eto ko. Izany hoe mijanona miambina an'ireto entana ireto eto foana izany mandra-paharivan'ny andro? Azon'ny lahy mihitsy izany ilay izy. Ka ho afak'andro amin'izany ve izay hiambina entana eto raha izany? Eny e, fa na izany ara tsy voatery hoe mijanona eto ka. Afaka mandehandeha dia. Rehefa hariva miverina eto ihany fa ny entana entina eny ihany amin'izany, tsy apetrapetraka mihitsy fa sao ho very ko. Ie, aleo ary izay no atao e! Fa mifandimbindimby kosa anefa tsika amin'izay a! Ehe, mifandimbindimby ka! Ohatra hoe anjarako no mitady asa rahampitso dia elah indray rafakampitso, dia mifandimbindimby ohatran'izany foana ko. Tsy lasa izany. Fa ahoana? Aleo za no mitady vola rahampitso de lah rafakampitso. Le tiako lesy zany tsy. Aleo zay ny atao ka. Ohatran'le lazaiko teo ihany ange zany e. Fa ze ataontsika eo lesy mety doholy a. Hay. Fa jeren'lah aloha reto ambany tonelina reto. Hay ve le ty ry lefidy misy olona matory koa ato ko. Ah, eny tokoa lesy ko. Ah, dia manamaro isan'ireto eto koa izany tsika anio alina ko. Reo izany le tsy manan-kelofana aty Antananarivo ô. Eh, mampalahelo ihany letsy tsika Malagasy ka. Misy an'izao mpanan-karena matory tsara ao anaty trano tsara tarehy, aty kosa anefa dia misy olona mahantra, sisin-dalana no mba trano fialofany. Zara raha lamba no mba itafiany. Maninona ary no misy an'izany eto amin'ity fiainana ity ry Lenambinina? Asa lesy a! Samy manana ny anjarany tsirairay avy. Samy manana ny sedram-piainana lalovany tsika ko ny ahy ny azoko atao dia manaiky izay rehetra miseho e! Ô letely le fety a! Fa taiza foana ry ty elah? Efa tam firy aho zao no tonga teto miandry an'lah? Fa taiza hoa elah ty? F'inona koa ary ty tezitezitra be ty ry Lenambinina? Ka elah tsinona mandreraka ko! Mba fantatr'elah moa hoe efa tam firy aho no tonga teto? Efa tamin'ny efatr'ora aho zao no tonga teto nefa zao efa amin'ny enina vao miverina eto elah? Azafady lesy fa tsy fidiny anah koa nge no taraiky toy izao vao tafaverina eto e! Za aza voan'ny tsy fidiny ko. Fa voan'ny tsy fidiny ahoana ary elah ty e a? Ka angaha letsy tsy loza ny nahazo anah a! Saika very anie aho e! Efa tsy nahita ahy elah ohatr'izao raha tsy nisy an'izay olona izay. Fa ahoana ry Lefidy? Inona marina no nahazo an'lah tany e a? Ka zao a, nihodinkodina tany retraretra tany za tamle niala teto iny, niala teto koa aho de tonga de tany amle toerana atao hoe inona moa izy teo, 67, 67, ie zay mahintsiny le izy 67, zay no niafarako, rehefa iny za andeha hiverina hakaty iny nefany de tsy tadidiko le lalana miverina mankaty, niezaka nitadidididy an'ilay lalana ihany aho fa tena tsy tadidiko mahintsiny. Farany aho vao mba sahy nanontany ny olona dia zao mbô tafaverina soamatsara eto zao indray lesy e. Hita mihitsy elah hoe tana avy niakatra ny ville ko. Tsy mitovy ihany tsy. Raha tsy nanontany olona tany zany lah dia very tany. Dia ty koa letsy za mba miseho milay eo nefa dia samy tana avy niakatry ny ville zao ihany ange tsika e! Nga moa elah io zao koa tsy vao zao vao mba niakatra taty? Fa za tsy nanondrana ohatran'ny lako, za nga mbola very zao? Aa aleo lesy za no any fa zany koa ve no atao hampiady antsika eto a! Ka zao ry lefidy a! Rehefa mba mandeha amin'ny manaraka dia tadidio tsara ny lalana fa manahirana be raha mifanary eto tsika ko azon'lah ve zany fa toa mivandravandra fotsiny le ty e! Eny lesy e! Fa nahita asa ihany ve lah sa tsy nahita le ty? Ee mba nahita ihany ka! Hay kosa! Nibata entan'olona sy natsaka ranon'olona ohatran'ny hitan'lah omaly ihany koa lesy a! Atao ahoana fa Ze hita dia aleo atao doholy ko. Ie ka efa mba tsara ange zany. Ah, vahiny aloha ny mofon'lah de andao tsika hiala eto. Ray o, Ianao no Andriamanitra hatramin'izay, ary mbola Ianao koa no Andriamanitro mandrakizay. Mitaraina aminao ity mpanomponao ka henoy ny vavako e. Fantatro fa mahefa ny zava-drehetra ianao, ary inoako 100% fa hainao ny manasitrana an'io aretin-janako vavy tokana io na dia tsy sitran'ny mpitsabo fanta-daza eran-tany aza. Tompo ô, amin'ity alina ity no italahoako aminao. Amin'ny ranomaso no iangaviako anao. Mba esory re ity aretin-janako vavy tokana ity, raha sitrakao indrindra Tompo. Moa misy zava-mahagaga tsy hainao va? Ireo olona telo lahy natoky anao aza narovanao mba tsy ho may tao anaty lelafo mivaivay. I Daniela koa aza novonjenao mba tsy ho lanin'ny liona na dia tao an-davaky ny liona aza. Izany rehetra izany dia efanao avokoa. Maika fa ito aretin-janako ito. Sitrano izy ry Andriamanitro raha sitrakao. Tompo ô, mafy loatra ange izao sedram-piainana lalovako izao. Ny zanako lahimatoa maty, ny vadiko koa efa maty, ny zanako vavy tokana koa io mbola sampona sy very saina. Mafy amiko ange izany Tompo ô. Mafy amiko ny mandinika an'izany rehetra rehetra izany ka mitalaho aminao an-tanan-droa. Mba avereno re ny sain-janako sy ny endriny taloha Tompo ô. Misaotra anao Jesoa Kristy. Amen. Andeha hody amin'izay rangaha fa toa tsisy kil intsony izy izany ah. Za koa mantsy ohatran'ny mangatsiaka be. Voatery handeha tongotra izany ry ry bakoliko. Ilay taxi ireny koa tsisy hita fa mety nitondra olona any daholo angambako. Oeltiry Nambinina e! E! Jereo anie ry e! Enina indray lesy izany ry Lefidy a! Fa ty vahivavy mifanena amintsika ity letsy a! Tsy mangatsiaka ve letia io amin'iny fitafiny iny? Oadray marina! Jereo tokoa ty izy fa toa mivihivihy be ery ko! Manahoana lisany ry zalahy a! Salama ô! Ie, salama tompoko ô! Inona koa ary ty tompoko tompoko ty e! Andeha ve lisany sa ahoana e? Ie, tokoa ohatran'ny hoa fa andeha ho aiza madama? Dia pesazy mankaiza moa izany? Tsia, f'inona indray ary ty mody fanina ity e! Fa angaha tsy hividy entana lisany? Madama, tena miala tsiny fa tsy zava-pantatray mihitsy ange ity lazainao e! Eny ity pasazy, andeha, entana. Tena hazavao re madama fa tsy azonay marina e! Angaha mbola misy tsena mivoha ihany amin'izao ora izao ny hoe hividy entana? Zara letsy mbô gaga ko. Olona vendrana koa reto zany e! Zany ve dia tsy hay? Satana avy niakatra aty amin'ny ville ireto dia tsy mahalala an'izany tokoa. Ny paozin'ireto aloha dia tena hita mihitsy hoe tanabo e! Jereo ireto fitafiny e! Mampiomehy be tsy. Madama a! Inona e? Fa angaha mivarotra entana ianao? Sao dia mbô misy asa mety aminay re any e! Na dia ny hanampy anao hivarotra an'izany entana izany fotsiny ihany aza. Humm, aleo izany hijanona any raha tsy hainareo fa andao aloha za mba aterotero kely any dia omeko vola nareo. Ahoana tsara madama a! Aterotero kely any hoa. Vola? Andao fa tsy maninona ka! Fa mbola lavitra eto angaha ny tranonao ry madama? Mbola somary lavidavitra aloha e! Ary aza be fanontaniana fa rehefa tsy hanatitra dia mijanona. Aa andeha zay ka! Aza dia mora tezitra re ry madama manja kely a! Efa ito ny tranoko dia ity ny volanareo dia misaotra e! Andraso kely vetivety aloha madama azafady a! Fa misy inona indray? Tsy ampy angaha iny vola nomeko anareo iny? Efa mba nataoko betsabetsaka anie e! Ka tsy izany ho'a fa hono aho madama. Inona e? Ianao irery angaha no mipetraka ato amin'ity trano ity? Ha! Inona koa ny idiran-tenisany amin'izany na za irery no mipetraka ao na misy olon-kafa miaraka amiko ao? Mba valio moa za madama azafady a! Zay anie tsy hanao n'inon'inona anao e! Za tsy hamaly fa lasa tenisany mandeha any amin'izay! Madama mba miangavy re moa e! F'inona koa ary ty ataon'lah ty ry le nambinina? Andao andeha fa efa tsy valian'ny olona itony de mbola misisika ihany! Mangina aloha ialahy e! Ka zao madama. Inona e? Fantatro fa mipetra-drery ianao matoa mihidy avy aty ivelany be ohatran'izao ny tranonao ko. Ie, dia maninona raha mipetra-drery aho? Handrombaka ny fananako angaha tenisany? Ah, tsy izany kosa madama a! Miangavy izahay re raha azo atao e! Avelao izahay mirahalahy ireto mba hiara-mipetraka aminao fa tsy manana trano manko izahay fa vahiny no aty ko. Ie tokoatrany sady raha miara mipetraka aminao anie izay de de misy mpiambina ny tranonao e! Fa tsy avela fotsiny ohatran'izao rehefa mandeha ianao amin'ny alina. Marina tokoa aloha izany e! Amin'izay rehefa mandeha amin'ny alina dia izy mitsam ireto izany no miandry ny tranoko ato. Aleo rangahy raisina ireto a! Sady ny fahitako an'ireto toa tsy olon-dratsy izany ko! Ka ahoana madama? Raisinao ihany ve izay? Izay ange hoa araka ny lazaiko tetsy aloha tsy olon-dratsy e! Fa tena azo antoka ve anefa nareo fa tsy hamitaka ahy e? Ieny re madama, tena azo antoka mahintsiny izay, matokisa ianao madama, zao olona atokisana tsara ny aty, i Lenambinina zao io a, de za Fidy. Hay, raisiko ary nareo e! Fa tandremo anie fa mitady hivadika fa dia ataoko mahita. Misaotra betsaka madama eh! Misaotra tokoatra. Dia ho valian'Andriamanitra anie izao fahatsoram-ponao aminay izao. Tena misaotra betsaka e! Ie, misaotra re madama. Mandrosoa ary e! Mba hono aho letia ry Lefidy e! Ahoana ny tena fahitan'lah an'ity madame bakoly ity ko? Le izy aloha tsara tarehy ihany rehefa jerena tampoka e. Le tiako lesy bandy mahasosotra tsy zany ange no tiako anontaniana an'lah fa hoe mba olona azo iraisa monina ihany ve izy sa tsia? Ka elah tsinona tsy manazava tsara amiko ko fa izy aloha olona azo iraisa monina ihany e. Olona tsotra ihany raha ny fahitako azy alongany. Za koa aloha mahita an'izany mihitsy e. Fa ahoana ary ity ry Lefidy? Izy iny tokoa ve izany dia tena tsy manambady aman-janaka? Humm, iny indray aloha no tsy arako ry akama a! Eny e, dia tohizako ihany letia a! Fa antsika mitsam tokony mba manangom-bola dia mividy fandriana. Aiza dia hanao lady latany foana zao lesy no. Ie, tena marina tokoa lesy izany a! Za anefa efa ela ny saika hiteny an'lah an'izany. Zara aza aloha madame Bakoly mba nanaiky nampiantrano antsika toy izao ko. Za koa lesy nandinika ry Lefidy fa tokony mba miketrika zavatra hafa tsika fa tsy mionona fotsiny amin'ity asa manao dokera dokera sy maka ranon'olona ity. Sa ahoana ny hevitr'elah? Eny e! Marina anie zany e, fa ketrikinina ohatra le neritreretin'lah ho atao ka. Ka ohatra hoe mba mivarobarotra tsika. Be dia be nge lty ny zavatra azo atao e! Fa zany hoe mila manangom-bola misimisy mihitsy aloha tsika mitsam vao afaka manao an'izany. Zany hoe mila miafy kely aloha tsika zany. Eny e! Hita eo aloha ny amin'izay fa ny resaka an'izany docker izany ihany tokoa hoa elah e! Fa ahoana lty? Tena henjana lty ry zalahy ireny raha hanao ny tsy ankilatsaka amin'ny voasary makirana! Tena iagagana mihitsy! Oadray! Velah ve ahoana ry lefidy a! Ny bandy anie lty mba efa mahay an'ireny e! Herinandro ihany aho no nampianarin-dry zalahy dia efa nahay sahady. Zany ve ry ty? Sambatra lesy elah fa mba efa mahay zany ko za lesy tena mbola tsy mahay mihitsy a! Andao fa ampianariko elah, inona ary ty mahaleloelo be ty? Fa zany hoe mba mandoa écolage kely aty amiko elah na dia hoe ariary zato hividianako paraky aza ko Ô letia e, Fa ahoana? Vokaly ty elah zany lasa mihinam-paraky mihitsy a! Dia nanomboka oviana indray? Eo koa letia dia mitady esindra. Vazivazy letsy zany e! Hay ve e! Iza koa no manimba ny bogosité amin'ireny? Za anie letia mba bogosy ihany na dia tsisy saosy aza e! Ohatra e! Ary tsy aty ity tsy misy rano sy manan-kaja be ko deba be mihitsy angamba anio. Jereo nge na ny fitafiny na ny fiarany tena tsara. Iny inona moa ny filazana iny telephone eny an-tanana iny zao mety amle tena lafo vidy ireny mihitsy ko. Andeha hanatona kely io rangahy io dia anontaniako fa sao mba misy asa azony omena ahy ihany ko aleo izay mihitsy no atao. Ah! Fa mba iza koa ary ity bandy manantona aty e? Toa maka aty amiko mihitsy manko izany ko. Manahoana ianao ramose? Ah, salama e! Fa iza moa ingahy azafady? Olona mahafantatra ahy ve? Ingahy manko toa olona mbola tsy fahitako izany mihitsy e! Nambinina tompoko no anarako. Olona mbola tsy fantatrao no tsy mahafantatra anao koa ko fa mba misy resaka kely tiako hifanaovana aminao raha mba mety azafady. Ahay! Ka ento ary ny resako ingahy e! Oa le ty e! Tena nisy nisintona ny telephone-ko marina! Aleo enjehako iny ary tsy maintsy azoko e! Ho aiza eo anefa e! Oadray marina! Ary lasa aiza ilay mpangalatra teo? Dia aiza koa ramose? Kay! Ah! Maty aho marina! Loza marina! Ry nenjery ry ramose! Aleo aloha vonjena ka! Ah, tsy naninona ve ianao ramose? Olona mianjera ve ity tsy haninona? Ary andao ialahy hanaraka ahy fa tsy. Ah, ramose a, fa maninona aho sintosintominao ohatran'izao ko? Avelao aho ramose fa aty amintsika daholo ange ny mason'ny olona rehetra e. Eh, eh, tsy raharahako izany ity e. Andao fotsiny ialahy manaraka ahy. Any amin'ny polisy tsika miresaka tsara e. Ramose, ramose a, po, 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 polisy ahoana? Aa, fa ataonao inona aho e? Za anie ramose tsy nangalatra e. Mifona re ramose a, mifona. Aza entina any amin'ny polisy zany re za fa matahotra e. Aa, oa, andao fotsiny ialahy. Ary mangina teo fa tsy maka ren-tsofiny le ty. Hitan'lah tsara fa tsy ataoko vita moramora izao zavatra nataon'lisany anah zao. Ka za nge hoa ramose tsy nanao n'inon'inona anao e. Dia mbola sahin'lah ihany ny manatsafa anah eo. Marina izany ramose a. Heverin'lah fa tsy fantatro ingahy fa tsikombakomban'lisany ireny teo ireny. Mba tsisy fotony tsy. Mipetraha ialahy eo ambony seza eo. Inona moa ity ny zavatra saika ho resahan'i Lana teo? Aza mandainga. Izay marina lazaina. Ataoko mahita anie ialahy raha mianatra mandainga amiko eo e. Ah, tsy izany tompoko fa saika hanontany anao za tamin'le teo iny sao mba misy asa aty aminao fa za manko tsy an'asa ka mba mila asa e. Zay no saika anontaniako anao teo tompoko ko. Hum, fa inona hono ity no mba spécialité an'lah ty? Ary inona koa mba diplaoma ananan'lah zao ka? Le spécialité tompoko aloha dia tsy misy fa mba manana diplaoma indray za, manana BEPC za. Za aza mba hivarotan'lah saka be loha a! Asa inona no tadiavin'lah aty amiko amin'izany diplaoma kelin'lah zany le? Ze asa misy tompoko dia mety amiko doholy. Shh! Inona koa ze zany eo e? Tetika efa voaomana daholo ireny nataon'ny lisany anaty eo ireny. Ialahy mody mampiresaka ahy dia iny bandy iny efa miantataka fotsiny teo. Zao lasany any ny telefaoniko. Diso ianao ramose a! Olona tsy fantatro akory iny fa izay efa voalazako anao teo izay no tena marina. Hay! Ka hono hoa? Efa manambady moa izany lahy ty? Eh! Mba miangatra ianao ramose. Olona tsy an'asa toa anay izao ve tompoko dia mba ho tian'ny vehivavy? Tsy mbola manambady aho ramose a! Humm! Zao ary a! Ahoana ramose? Omeko safidy roa ialahy amin'ireto zavatra ireto. Na ialahy migadra, na ialahy manambady ny zanako vavy tokana dia tsy gadraiko. Ahoana tsara hoe ramose? Hanambady ny zanakao vavy? Tena tsy azoko ramose ty anao ambarako. Ee, tsy mila resabe lesy zany fa safidio fotsiny izay tian'lah a! Ary haingana fa tsy. Ee, eny ary e! Hanambady ny zanakao anefa mba. Afaka aseho anah ihany ve zany zanako vavy zany azafady? Aa mbola ho hitan'lah foana izy fa tsy zao aloha zany e. Ka avelao ary aloha mba andeha hody amin'izay ramose fa sao dia mitaintaina eo ihany ny any aminay ko. Aha! Inona tsara? F'ialahy ve mitapy e? Tsy mahazo mihetsika eto izany intsony ialahy manomboka androany. Ary ahato ny androm-piainan'lah manomboka izao. Mazava? Eny zany zany. Mazava tompoko. Fa mbola asa aiza ry Lenambinina? Efa hatry ny omaly izy no tsy nody ka hatramin'izao. Hein, na ambinina na faiza lty elah a! Oay, i madama koa manaitra a! Fa inona izato mahavariana anao e? Zany raha mba ianao akory no nidirako teo. Tena vaka ny saiko ry madame bakoly amin'ity nambinina tsy mbola nody ity ihany a! Tsy fantatra na lasa aiza na lasa aiza. Tsy haiko hoe mbola velona any sa efa maty. Tena marary mihitsy nge ny lohako mandinika an'izany e. Raha za aloha ianao tsy miasa saina amin'izany an. Oadray! Fa Izay ahoana? mahasoa sy mahatsara ny fiainanao izao no tokony katsahanao mafy fa tsy laozana miasa saina amin'ny zavatra tsy misy dikany ohatr'izany. Fa nahoana kosa ry madama a? Namako anie iny e! Dia maninona? Raha sanatria misy mahazo azy any dia very aho. Izao ry Fidy a! Izany nambinina anao izany, avelao any fa tsy maintsy mbola heveriny eto ihany iny na ho ela na ho haingana. Mety variana any amin'ny sipany any izy izao. Fa hono hoa e! Eny tompoko. Efa mba nanao sipa ve izy tany aminareo tany? Sipa? Hum. Aa, mbola tsy nanao an'izany aloha izay e! Hitanao izany e! Sa mba vao nanao sipa izy dia nahazo fahafinaretana dia tamana any? Ireny ilay hoe sambany vao nihinan-kena ka bois rond no natao cure-dent e! Izany tokoa ve? Tena izany mihitsy ka! Raha za ianao an! Mba mitady silam-panahy koa aho. Ianao irery ve no taraiky eo? Aa, tena mbola tsy amin'izany aloha ny saiko ry madama a! Fa ahoana e? Ka ny asa fivelomana azy ity mbola tsy hita izay tena marina ko. Milamina foana lesy io a! Nefa na dia izany aza, aza varimbarian'ny lavitra ka tsy hita ny ambany maso a! Humm, tsy azoko. Za hoa eto vonona raha hitady an'ilay silam-panahy any Oy, ianao. ity koa ramatoa fotsy volo tsy mahay mipetraka, tsy, olona mitovy taona amin'ny reniko ve ny arahako? Ko raha tsy mitapy aho ko. Eto foana Madame Bakoly afaka ny malala anao. Aza adino aho rehefa vonona ianao a. Inona hono e? Ahoana ry Nambinina? Voky tsara ve ialahy? Ee, tena voky tompoko fa misaotra betsaka. Ee, tsy misy tokony hisaoran'lah zany e! Mbola ho sambatra lavitra noho izao aza ialahy hanambady ny zanako. Omena fiara, omena trano, mahatokisa fa tena ho sambatra ialahy e! Zany ve ramose? Fa mba asehoy amin'izay hoa le zanakao fa za anefa mba ta hahita azy mihitsy e! Sa ve mbola tsy aty izay? Ah efa ao mihitsy izy ka! Fa zao a! Mila tony tsara aloha ialahy rehefa tonga eo izy. Tsy ilaiko ialahy mitabataba na miantso vonjeo eo a! Azon'lah ve izany e? Azoko tsara tompoko. Hum, ary andraso vetivety eo ary aloha fa hiaka azy aho izao e. Ohatran'ny mampatahatra ahy koa ny tenin'i ramose teo ko. Fa angaha ratsy tarehy be zany zanany zany sa maninona? Ary sao dia mba alika ary zany lazain-dramose fa zanany zany ko tsy loza? Hanambady alika vavy zany ialahy ry Nambinina ko hihihihihi. Zany ko moa dia mbola mampime an'ilahy ihany. Ratsy be ange zany raha izany tokoa no izy e. Mandrosoa ndry ry Tsoa. Io lesy le zanako vadin'i ry Nambinina. Ahoana tsara ve ramose? Io ratsy tarehy be mampatahotra be ve? Aa tsy lasa kosa ramose a! Tena marina amin'Andriamanitra aleoko ihany migadra ka! Tsy hanambady an'io aho. Inona ty fa tsy. Fa ahoana kosa ramose mamely tampoka ohatran'izany a! Tsy efa niteny an'lah hoe aza mitabataba eo elah! Ary tsy ilaiko elah manaratsy ny zanako eo! Na tian'lah na tsy tian'lah dia tsy maintsy manambady an'i Tsoa elah! Mazava? Ka ka tsy nampoiziko toy izao ny vatany sy ny tarehiny ity mampatahotra be sady jereo ity izy toa mivanovano azy io ve tsy adala ramose a! Mangina lah e! Rehefa eny lty dia eny a! Efa nanaiky tamin'ny voalohany ialahy dia aza mivadibadika intsony lesy e! Ny fianakaviana rehetra izao efa nilazana fa afaka tapa-bolana ny soratrareo. Aty an-trano ihany ny atao izany fa tsy mila mankany amin'ny kaominina an! Ny ben'ny tanàna no maka aty. Mahatokisa hoa ialahy fa ataontsika milay io e! Ramose a! Dia tena tsy manan-tsafidy intsony izany aho fa tsy maintsy manaiky e! Tereko masaka toa voalobo-jaza ange izany ity fanambadiana ity e! Aa! Sao dia mba tsy mety kosa izany ramose a! E e! Mety lesy izao matoa nataoko a! Ary tsy manan-tsafidy izany ialahy fa tsy maintsy manaiky! F'ialahy ity moa ve izany tsy te hiadana? Oh sambatra anie ialahy hanambady an'i Jo fa aza kivikivy toy io lesy a! Ary aoka izay izany resaka izany fa mandehana aloha ialahy mandro any amin'ny douche any amin'izay e! Eh! Dia voatery hanambady tsy saty moa izany lahy ty ry Nambinina ko! Hanambady ny vavy tokan'ny mpanakarena za! Ty izany no tonga amin'ilay fitenenana hoe voalavo latsaka am-bilany be. Tokin'aina eo ihany fa ny lalan-kaleha no tsy misy. Tafiditra vinanton'ny mpanakarena ihany saingy le vady olona sampona sady moana no mbola be rarak'ivy koa fanampiny. Hatao ahoana ny fanoroka an'iny? Indrindra fa hoe niaraka hatory aminy. Eh, hatao ahoana e? Toy ny angady mondro an-tanatopa ka na tomboka vato aza dia tsy afa-mandà. Toy ny voly katsaka misaka tadio ka Hanohatra ny tsy eran'ny aina ve e? Aleo manaiky fa zao angamba ny lalam-piainana efa voasoritra ho diaviko ko. Fa za nge aloha eo ihany fa mba ahoana ary zao ozy le fidy amizao za tsy nody any zao? Mino aho fa mitady hafatratra mihitsy izy sy madame Bakory nefa de tsy ho hitan-dry zareo mihitsy aho satria mihidy ato anatin'ity tranon'ny mpanankarena ity ko. Za koa moa tsy avelan'ity ramose ity miala ato mihitsy. Tena miala tsiny lesy ry Nambinina fa mba tsy fidiny ho ahy koa anie ny hanao an'izao e. Mila taranaka avy amin'ny lahy sy tsy ho ahy. Noho ny hadalan'ilay ramatoa iny ihany manko no nahatonga ny zanako toy izao a. Vao maty kiady zanak'ilay lamatoa dia io lasa sy tompon'ny tenany io intsony koa tso. Soa ihany aloha fa mba efa maty koa iny ramatoa iny e. Ramatoa tsy vanona tsy. Fidy ô! Fidy ô! Fidy ô! Ahoana izay ry madame Bakoly? Misy ilanao ahy angaha? Avia ange Fidy e! Ahoana hoa ilay resaka nataoko anao indray andro ry e? Resaka? Resaka inona moa izany azafady fa tena tsy tadidiko mahitsiny. Efa betsaka koa moa ny resaka efa nifanaovantsika tato ko. Hay! Ka le hoe andao hoa tsika hivady. Hay! Mody fanina indray an! Za ange hoa tia an'lah e! Sady ataoko afa-po tsara ialahy raha manaiky hanambady ahy a! Ny hafa aza ve lesy omena fahafaha-po dia ialahy indray no tsy omena? O ry madama a! Za moa e! Mba miangavy re raha sitrakao e! Aleo mba ajanona izany resaka izany fa mandreraka be! Ianao anie hoa efa niraisiko ohatran'ny reniko niteraka ahy e! Ise? Te tena miala tsiny madama fa sarotra be izany e! Sarotra! Hay! Ka tsy hanambady ahy izany tena? Tadidio tsara fa tranoko ange ity ipetrahan-teny ity e! Noho izany dia zoko ny mandroaka tena. Ka ahoana? Hanambady ahy tena sa tsia? Ka. Ka tsy mety ho ahy izany madama a! Hay! Izao dieny izao ara dia lasa tena mandeha any amin'izay tany hahafatetena any. Tsy mila tena miverina eto intsony aho. Izany resaka izany ve madama no androahanao ahy? Resaka tsisy dikany anie izany e! Tsisy hoe fa lasa fotsiny tena mandeha any. Lasa e! Hay hay! Avelao ary aho aloha mba haka ny entako dia handeha e! Inona? Tsisy entana havoaka izany eo na dia iray ary. Tanam-polo tena miala eto. Fa nahoana kosa re madama? Misy entako anie ato ka nahoana no tsy avelanao haka ny entako e? Misy entana novidiako teny amin'ny kojakojana 500 sy teny amin'ny fripy ato. Fa sao dia adino tena raha fa mipetra-potsiny ange tena isan'ny tato e! Tsy nandoa hofantrano na dia ariary aza. Noho izany, dia ireo entan-tenisany ireo no soloin'ny hofantrano nipetrahan-tenisany tato. Ary lasa amin'izay mandeha any fa aza be resaka eo e! Lasa! Allez! Eny ary e! Andeha raha izay ny sitrakao. Misaotra indrindra tamin'izay rehetra efa vitanao taminay. Mirary soa indrindra Madame Bakoly dia mandra-pihaona. Tsy voavalinay ny soa rehetra nataonao anay sy le Nambinina fa oh le Andriamanitra avo hamaly fitia anao e! Lasa mihitsy mandeha any e! Lehilahy tsisy hazon-damosina. Metehatra amin'ny vehivavy fotsiny tony. Lehilahy tsy mahavita azy nefa mbola miavonavona. Vendrana! Dia andeha ho aiza ary izany ity za e? Ny andro ity mangatsiaka be, ny trano hatoriana anefa tsy misy. Oh, toa ohatry ny nanenenako ihany lany niarahako tamin'ilay nambinina taty e. Ratsy fiafara ohatr'izao ve? Iza koa anefa moa no nanampo an'izao e? Eh, dia sahan'lah tokoa ve ry lelambinina no nanary ahy aty e? Tsy nampoiziko lesy e! Raha mbo nijanona tany an-tanàna aho mantsy dia tsy mba nisedra an'izao zavatra izao. Izao aho ity very fanahy mbola velona toy ny valala voatango. Oay marina! Marina mafy raha tsy feom-basy izany henoko izany! Ie! Izy mihitsy izany, ohatran'ilay tamin'ny film jerenay tany ambanivohitra. Dia mpitandro ny filaminana sy dahalo mifampitifitra ve izany? Ary me manantona aty anie izany feom-basy izany e! Aa, aleo mitsambikina ato ambadik'ity tetezana ity fa sao dia voatifitra eto aho ko. Ah! Zay fa tafiditra aty aho. Ohatrizay. Ary nijanona anie ilay feom-basy vao tafidina aty aho e. Fa lasa nankaiza? Ah, mety mivily any amin'ny lalan-kafa angamba ko. Mety mpitandro ny filaminana sy dahalo mihitsy angamba ilay teo a. Ary aleo miala ato amin'izay fa masiso be koa ato izany. Bah! Ary inona koa aza ny zavatra voadakako izany? Ao hijerena. Inona ity? Kitapo. Hay, ary mavesatra be ange izy izany a. Aleo sokafana dity eo hoe inona ny ato anatin'ity. Oay le aza fa fa to vola be. Oay, vola ray kitapo, ie, tena vola ireto. Sao dia mbô manonofy ary aho. Ah, tena marina izao fa tsy nofy ka. Ah, ndray izany fidobodoboky ny foko marina. Eh, mila hivoaka mihitsy. Tafita ihany lesy elah ry Fidy a. Tafita elah. Ary aleo miala eto haingana fa tsy sao dia misy mahita eto koa mantsy. Misaotra an'Andriamanitra lehibe aloha fa vita soamatsara ihany ny soratry Nambinina sy Soa e! Ehe! Ny zanak'izy ireo sisa no andrasana ko! Euh! Ary aleo aloha i Bibi dia hatory amin'izay fa efa amin'ny 12 alina kay izao ko! Andriamanitro ô! Mba valio ny vavaka ataoko aminao. Topazo maso ity tokantranonay ity. Ah! Ary mbola tsy matory ihany ve ry Nambinina sy Soa e? Toa mbola misy feon'olona miresaka manko izao ao an'efitr'izy roa izao ko. Aleo henoiko ny resaka ataon'iry zareo ato. Tompo ô! Raha sitrakao dia mba avereno amin'ny laoniny ny sain'i Tsoa sy ny endriny. Raha ny voalazan'i Dada mantsy dia olona salama saina tsara sy tsara tarehy Tsoa taloha ka izany no iangaviako anao hoe avereno re izany sainy sy endriny izany e! An! Hay ve mivavaka nambinina fa tsy mampiresaka an'i Tsoa e! Tonom-bavaka nambinina ny mba hiverenan'ny sain'i Tsoa. Adray! Dia mahafoy tena mandohalika sy mivavaka ho an'i Tsoa amin'ity andro efa firy ora mihitsy ilay zanak'olona marina. Ary labozia ange izany mirehitra ao an'efitranon'izy roa izany fa tsy ampy olona e! Fa maninona ny labozia nefa ny jiro aza tsy tapaka akory? Ao hoe jereko eto amin'ity lavaka lakile ity. Oay ô! Sao dia mba manonofy aho raha e? Hum! Tena tsy manonofy aho ka. Tena labozia mirehitra io anaty vera misy rano akaikin'ny ambinina io. Ny mahagaga ahy dia ilay labozia efa difotr'ilay rano ao anaty vera nefa tsy maty akory. Fa iza marina ary ity nambinina ity e? Tena olona manam-pinoana mihitsy ity fa raha izao zavatra ataony izao. Hum! Jereo izy raha mba taitra akory fa mivavaka ihany no ataony. Jereo. Ah. Ary ity za ve mba manam-pinoana toa azy e? Mba mahafoy tena toy izao ataony izao koa ve za? Indray na indroa ihany angamba no mba nahafoy fotoana nivavahana amin'ny alina toy izao ka. Hum. Ary aleo hatory amin'izay fa tsy. Oay! Saika adinoko. Hay moa kay mipipi vao matory ko. Dry, fa iza koa ity tovolahy miara-matory amiko ity? Ye, f'inona moa no ataonao eto am-pandriana eto ry tovolahy? Fa inona koa ity manakotaba vao maraina ity e? Ye, F'iza hoa ianao dia inona koa no ataonao eto am-pandrianako eto? Oay, fa fa iza koa ianao? Fandriananay mivady ange ity e! Inona? Za aza no tokony hanontany anao hoe iza ianao dia inona no ataonao eto? Sady ianao tsy mahalala fomba fa olona mbola matory dia tairinao sahady ko. Nareo mivady iza? Efitranoko anie ity misy anao ity e! Ary aiza ny vadinao izany? Aa, mivoaha any ianao sao dia izao sao dia hitsoko polisy eo an! Oay le aza, ianao mamo indray ve no hiantso polisy? Sady toa akanjom-badiko ange izany anaovanao izany e! Fa nataonao aiza ny vadiko e? Fa misy inona ity ry Nambinina mitabataba eo elah? Papa? Oay! Tsoa! Misaotra anao Andriamanitra fa niverina amin'ny laoniny ihany ny toe-batan-janako sy ny sainy marina. Tsoa! Ie, tsy ho fihiniko izany zanako izany e! Papa, fa misy inona? Dia iza koa io tovolahy io? Nambinina io re a! Io no vadinao anaka! Papa! Za anie tsy mbola manambady e! Vadiko ahoana koa io? An, tsy azoko an! Ahay ve ka tsara tarehy be toy izao ity Tso ity e! Tena tsy fantatro mihitsy marina. Mivaly ihany izany ny vavaka nataoko isan'andro sy isak'alina ko misaotra ry Fandriamanitra mpamaly vavaka. Misaotra. Mankasitraka. Amen. Fa nambinina ho ato tsy miteny mihitsy e! Tsy tokony ho faly ve se fa niverina ihany ny sain'i Tsoa sy ny toe-batany e? Ah, tsy tsy manan-kambara ary dada fa diso faly loatra aza ko tsy nampoiziko tsara tarehy be toy izao izy io mantsy ko. Izao mihitsy ry se no tena endriny taloha. Ô ry reto a! Tsisy zavatra azoko mihitsy anie e! Azonareo mba hazavaina ahy ve izany rehetra izany? Euh, eny e! Ao fa hazavaiko aminao hatramin'ny voalohany ary ny zava-drehetra e! Euh, izao anaka no izy ka henoy tsara ary e! Dia toy izay sy toy izay ny zava-nisy ry Tsoa a! Dia io nambinina io, io ny vadinao anaka. Humm, le hoe kiady maty tsara e, de le neny accident koa, fa le za hoe lasa tsy tompon'ny tenako zany no tsy tadidiko, ary tsy hoe za vadin'io tovolahy io, aa ka, tena miala tsiny ry papa fa tsy mbola manambady zany no nahafantarako ahy. Nefa anie tsika dia efa vita soratra ry Tsoa e! Humm. Jerenao fa reo amin'ny rindrina ireo izao ny sarintsika tamin'ny soratra. Hein! Io sarina vehivavy sampona miaraka aminao io ve za? Aa! Tsy za kosa io ka! Tena marina e, tsy za zany io! Za manja kely ity ve dia hitovy amin'io? Tena ianao mihitsy ry Tsoa a! Ary raha tsy nambinina anie, humm, tsy ny endrikao e! Izy manko no hitako sy henoko mivavaka ho anao isak'alina mba Hiverenan'ny sainao sy ny endrikao indray. Humm, tena mifona ry papa fa tsy afaka hanambady an'io izany aho. Aleo atao ny divorce fa tsy mety amiko izany ka. Aa, Antso a! F'inona ary ity lazainao ity? Mbola tsy ampy herintaona akory ve ny nivadianareo dia hanao divorce sahady e? Tsy mety izany anaka a! Ok izao ry dada fa tsy maninona, aleo hajaina ny safidiny fa mba mangataka aminao fotsiny aho hoe aleo aho mba hody any aminay amin'izay. An! Tsy mampaninona an'se ve izany ry Nambinina? Tena ialako tsiny ry se a! Tena mifona marina e! Tsisy tsininao re izany fa avelao fotsiny aho hody any aminay amin'izay fa efa ta hahita ny havako mafy mihitsy aho izany ko. Zao ry Nambinina a! Mijanona ihany eto raha tsy mampaninona an'se e! Omeko an'se ny trano iray sy fiara quatre-quatre iray fa aza matahotra se e! Fa ny angatahako amin'se dia mba mijanona mo aloha eto e! Aa misaotra betsaka ary dada fa mba avelao aloha ary mba hamangy ny fianakaviako e! Efa tena malahelo be azy ireo mihitsy aho mantsy ko. Aza matahotra se fa afaka mandeha amin'izay tian'se aleha amin'izay e! Ny tsy namelako an'se nivoaka hatramin'izay nge ka efa tsy fidiny e! Natahotra aho mantsy fa sao hitsoaka se dia avela an'se eto ny zanako ko zay no tsy namelako an'se nivoaka tamin'ireny. Zao kosa se efa mahazo mandeha amin'izay tian'se amin'izay e! Ah, misaotra anao ry dada, oadray, mbola mahazo miantso anao an'izany dada izany ihany ve za aloha e? Se koa ty, mbola mahazo mihitsy ka! Efa noraisiko toy ny zanako se ka hum, tsy maninona e! Zanako se ary rainy se aho. Aza atao mampiova ny fifandraisantsika re izao zavatra izao e! Ie, tety izay no nipetraka taloha ry Raliva. E! Tety no niainanay ny mangidy sy ny mamy. Hitanao ry trano miloko mangamanga ry e? Io ny tranonay taloha. Ie, io mihitsy. Oay! Ary toa mirehitra anie izany trano izany e! Ee, ao amin'ny lakozia io mirehitra io. Aa! Ajanony aloha ny fiara Raliva dia andao ho eny e! Andao! Ary maninona ary ny olona no tsy misy mamonjy an'io afo io mihitsy fa ilaozan-dry zareo mijerijery eto fotsiny? Mba vonjeo re re olona fa mihitatra anie io afo io e! Dry! Toa ihomezan-dry zareo fotsiny aho, tsy azoko mihitsy. Vonjeo e! Vonjeo e! Avia re olona! May afo aho e! Avia re olona! Avia re olona ampio a! Vonjeo e! Oay! Ary misy olona miantso vonjeo izany ao anatiny ao izany. Aleo aloha jereko izao. Tena migadana avy aty ivelany kay ity trano ity. Mba miantsoa pompier re olona azafady a! Miantsoa pompier Raliva. Za aloha haka an'le baramina ao anaty fiara ao hanesorako an'ity gadana ity. Ary aleo tsohana an'ity. Zay. Zay. Ary aleo miditra amin'izay. Aiza ianao izany e? Hein? Aiza ianao izany fa ohatran'ny be setroka be nge ato e. Hita ambony seza io aho e. Hay tokoa io kay. Ary aleo vahana aloha ny fatorana fa toa mifatotra ange izany e. Vonjeo re ramose a! Tena Andriamanitra ianao e! Eo fa vahako ianao e! Aza matahotra fa vonjeko ianao. Zay zay fa efa voavaha koa ity ny fatoranao. Andao hiala ato amin'izay fa efa manatona anie izany afo izany e! Ndao afo e! Misaotra indrindra ramose a! Ary aiza koa ary le pompier no mbola tsy tonga ihany? Ny afo ity miitatra miitatra ihany. Hay, izany kosa fa tonga akaiky a! Oay! Enjero! Madame Bakoly marina! Madame Bakoly a! Eh! Madame Bakoly! Tena Madame Bakoly mihitsy ity! Tena torany ity! Madame Bakoly! Madame Bakoly! Aleo rangahy bataina dia any ivelany any velomina. Kay! Ary mavesatra be izany fa tsy arak'ilay paoziny mince kely ity a! Ie, ka efa manahoana ianao zao ry madame Bakoly? Efa mbô tsy dia maninona? Ie, efa tsy maninona re fa misaotra. Hay, tsara kosa izany ko. Ny mampalahelo ahy fotsiny izao dia iny tranoko may iny. Iny ange no mba sisa hany fananako ry Fidy e! Nefa dia mbola may indray. Aa, aza malahelo ny amin'iny ianao fa amboarintsika vaovao be iny tranonao iny e. Ie, ataontsika milay be. Rehefa tsy manaraka fotsiny ny aina dia misaora an'Andriamanitra e. Fa amboarintsika vaovao be ahoana ry Fidy a? Za ange tsy mbola manam-bola hanamboarana an'iny intsony e! Zéro ariary aho izao hitanao izao. Zao ry madame Bakoly a! Raha mety aminao dia amboarintsika iny tranonao iny. Ny eritreretiko hoe atao grossiste mihitsy mantsy ilay izy e! Ilay tranonao rahateo koa amoron-dalana dia mety atao grossiste tsara. Sa tsy mety izany hono ianao? Mety ka! Fa le vola nambarana azy ange hoa tsy misy e! Aza manany amin'izany ianao fa za no miala vola hanamboarana an'izany e! Ny vola misy ny aina matanjaka ko. Izany ve? Ie kany. Dia mbola mamerina ny fisaorana ihany re ry Fidy a! Efa be ny vitanao tamiko nefa dia mbola ho ampianao amin'izany indray aho. Hay, tsy mahavaly fitia toa zaza re aho fa ao ilay Andriamanitra hamaly fitia anao e. Eny tokoa dia Andriamanitra no isaory fa Izy no mbola naha toy izao antsika e. Fa ahoany tokoa ary Madame Bakoly? Ahoana izay ry Fidy? Azonao mba tantaraina kely ahy ve ny antony nahatonga anao nivaro-tena sy mipetra-drery ohatran'ireny? Ao fa ho tantaraiko anao e. Folo taona lasa izay an. Tany anaty ala tsy dia lavitry ny arabe izay hono no nahitany ery ahy. Naratra ie, naratra sy tsy nahatsiaro tena hono aho tamin'izany, araka ny fitantaran'i Hery azy tamiko io an. Dia i Hery no nitondra taty Antananarivo taty. Tsy nisy tadidiko intsony ny fiainako tany aloha tany rehefa nahatsiaro tena aho. Na ny nianarako aza tsy fantatro akory. Taty amiko rahateo moa tsy nisy kara-panondro nahafantarana ny tena anarako sy ny mombamomba ahy. Hery no namorona ny anarako hoe Bakoly. Dia tao aminy foana aho no nipetraka nanomboka teo. Ay! Rehefa ela niarahana tao moa dia nivady izay roa. Tsy mba nifampiteraka anefa izay. Dimy taona taty aoriana dia maty Hery. Nanomboka teo no nanaovako ny asa fivarotan-tena satria tsy mba niasa izany aho fa Hery foana no namelona ahy. Ah! Eh! Henjana be izany tantaranao izany madama a! Mampalahelo e! Mampalahelo mihitsiny. Dia tamin'ny fivarotan-tena izany no nahazoanao an'io trano io ao? Tsia a! Humm! Trano efa novidian'i Hery efa elaela io ka! Hay izany ve madama? Ie! Soa ihany izany fa mbô nisy an-dRamose Hery nanavotra anao ko! Fa hono tokoa ary papa a! Afaka mba manontany zavatra aminao ve za? Apetrao ny fanontanianao anaka fa vonona aho ny hamaly a! Hum, ka zao ary e! Za tokoa ve ry papa mba efa manana bac sa tsy mbola manana? Zavatra tsaroako manko dia BEPC ihany ny diplôme efa azoko, ny tao aorianan'izay tsisy tadidiko intsony. Zao ny izy anaka. Tsy mbola manana bac ianao satria tsy nampidirina an-tsekoly intsony taorian'ireny zava-niseho ireny moa izany e. Tato an-trano foana ianao hatramin'iny. Mora nampianarina aza ianao tamin'ireny dia tsisy zavatra hiditra amin'ny sainao satria ianao aza very saina ko. Izany ve ry papa? Ee. Fa aza malahelo amin'izany ianao anaka a! Raha tianao ange dia ampianarina ato an-trano ianao dia manala bac e! Mitady mpampianatra fotsiny tsika. Humm, ka izay mihitsy no vao saika ho teneniko amin'ny papako. Ah, Dado ô, ohatra ay, azafady fa aika mbola misy olona ato ko azafady indrindra e! Humm, mandrosoa sy efa tsy maninona e! Chut! Avelako eo aloha nareo ry papa fa lasa za a! Tsy mahalala fomba. Ee, ka inona hono ry se no tadiavan'i se ahy? Ka tsy zany hoa ry dada fa mba hiera aminao hoe afaka mba ho entiko mivoaka kely vetivety ve le quatre quatre fotsifotsy iny azafady? Andeha hivoaka kely aho mantsy io ko. Izy, se koa zany. Efa nomeko an'se ange io e! Ento fa aza miera aty amiko izany. Efa an'se ka hum! Ze tian'se hanaovana azy e! Hay, de misaotra betsaka ry dada, zay fa ilaozako ary ianao aloha e! Andao ary se a! De aza mody hariva be fa ny tany ange zao efa tsy milamina e! Eny re ry dada a! De mazotoa ianao! Misaotra se de se koa torak'izay a! Oay! Fa ity aloha misy vola kely ataon'se argent de poche ihany e! Oh, andray! Misaotra ry dada. Tena tsy mety faly amiko mihitsy tso. Vao mahita azy dia mangarika be ohatran'ireny mahita inona ireny. Atao ahoana moa ko? Zanaky ny mpanana ve moa izy ka tsy hanao an'ireny fihetsika ireny? Ny tena koa moa zanak'olona mahantra dia ataon'ny olona tsinontsinona. Aleo aloha za mba haka rivotra kely eto an-jaridaina eto fa tsy. Kay le aza maty aho marina. Marina mafy tsy vaky zany lohako zany. Marary ohatran'ireny voavelin'ny lapoaly ireny marina ko. Ay! Kay! Fa tokoa ve mijery sa tsy mijery e? Voamason'ny Tompo fotsiny no mivandravandra fa tsy mahita lalana akory. Maso hatramin'ny masona tararaka io ve ry anona dia tsy mahita? Ka samy diso ange tsika ry Tsoa e! Samy tsy nijery lalana. Hum! Za indray zany lazain'ity fa diso? Inona ity? Aa ndray kosa ry Tsoa a! Mandreraka tsy. Fa nahoana kosa ianao no dia mamelaka ohatran'izany? Sao dia mba tsy rariny kosa e! Mbola ampiana daty izany ry anona fa nga zay ihany a! Andray marina! Tena efa tsy rariny kosa rangaha zao ataonao zao a! Efa tena sangy mihoatra ny loha mihitsy! Dia haninona anefa ianao e? Han? Hanorana sa hanavandra? Raha tsy vehivavy ianao efa nataoko nahitany tsy fahitanao teo mihitsy a! Ko tsy atao hoe ahitako an'izany e! Fa dia inona mihitsy kay no tena antony hankahalanao mafy toy izao e? Za ange tsy nanao ratsy anao ry Tsoa e! Ny antony ankahalako anao dia fahafantarako fa ianao no nisantatra voalohany ny fahadiovako. Tena tsy zakan'ny saiko mihitsy ny hieritreritra an'izany e! Ianao izay toy izao ve e? Hum! Tambanivohitra tsy mahay n'inon'inona, hein! Marikoriko na mijery an'ity aza. Ka tsy fidiny ahy kosa ange ry Tsoa no nanao an'izany e! Noteren'ny dadanao fotsiny aho dia tsy afa-nanoatra ko. Mangina eo ty e! Ary lasa mandeha any fa mahatsiravina ahy na ny mahita an'ity aza. Eny ary e! Tapaka rangahy ny hevitro fa hiala ato aho. Tsy zakako intsony ny sedram-piainana lalovako ato. Teneniko dada dia ampanofako io trano nomeny ahy io dia hiala ato aho. Tsy maintsy hifanditra eto foana mantsy za sy Tsoa raha mbola mijanona ato aho ka aleoko miala ko handeha hitady an'ilay Fidy sy Madame Bakoly aho rahampitso dia ny rahampitso ihany. Lalam-piainana tsy maintsy diaviko ve izao rehetra iainako izao? Eh! Ahoana izy ato ry madame Bakoly a! Mandeha tsara ve ny tsena ato e? Ah! Fidy marina! Eh! Ie, mandeha tsara mihitsy ka! Ny tena indray aza mila tsy haharaka ko! Izany an! Ie! Ie, mahafinaritra izany e! Fa hono hoa ry madame Bakoly a! Ahoana izay? Tena tsy hitanao marina ve hoe aiza no misy an'i Namine e? Tsy mba niverina teto mihitsy koa ve izy hatramin'izay nahitantsika azy farany izay ka hatramin'izao? Aa! Tena tsy mbola niverina teto mihitsy izy ka! Fa nankaiza ary iny? Fa ahoana e? Misy ilànao azy angaha? Tsy izany hoa ry madame Bakoly fa ohatry ny malahelo be azy izany aho hoa zao e! Tsy haiko fa lasa any aminy any foana ny saiko fa mba lasa aiza ary izy iny? Eny tokoa ary sao dia mba any amin'ny havany? Aa raha ny filazan'i Nambinina aloha dia tsisy havany mihitsy aty Antananarivo aty na dia iray aza e! Dia lasa aiza fotsiny ary izy raha izany e? Fa zao ry madame Bakoly a! Ie, mino anao aho. Andaha hidina any ambanivohitra any aho amin'ny herinandro ambony. Andeha mba hamangy ny fianakaviana e! Efa ela koa manko izay tsy nihaonana tamin'i Kiaky sy Neny izay. Moa hijery koa fa sao dia mba niverina nidina any ihany le nambinina ko. Hay! Fa aiza tokoa any ambanivohitra reo e? Lavitra be ve? Any Miantsoarivo. Aiza koa misy an'izany tanàna atao hoe Miantsoarivo izany ka? Hitanao? Eo Behenjy ianao no miala. Behenjy le lalam-pirenena fahafito io a! Miala eo ianao dia mandeha miakandrefana any e! Mbola lavitra be eo aloha izy e! Miala eo Behenjy fa vita dia tongotra ihany ka! Fa zany hoe za moa hitondra fiara quatre quatre hidina any ko! Zany? Efa tongana fiara zany any? Tonga any Tsaramahintsiny. Ny taxi brousse mankany anie no tsy misy satria lalan-tany no mankany miala eo Behenjy e! Fa izy tonga na fiara tsara. Fa avy Imerintsiatosika koa misy lalana mankany an! Fa zany hoe tsy dia mahazatra any mankany fa aty Behenjy foana no mahazatra anay e! Hay! Dia tongava soa any ary e! Ie, dia misaotra indrindra re ry Madame Bakoly a! Andeha kely aloha za fa mahalafosy nareo dia mazotoa e! Misaotra! Mandra-pihaona ary e! Amin'ny manaraka indray! Yo! Dia zay le izy ry dada, aleo za hiala eto fa tsy mety raha mbola mahita ahy eto foana tso. Tsapako fa tena maka ala mafy mihitsy manko izy iny ka. Tsoriko amin'se aloha fa tena tsy sitrako mihitsy ny hialan'se ato e. Se mantsy no nampiratra ny masoandrom-piainana nanjombona dia nanjombona iny. Nefa moa hum. Atao ahoana fa noho ny zava-misy dia tsofiko rano se e. Ary mbola mamerina ny fisaorana sy ny fifonana ihany se tamin'ireny rehetra rehetra ireny a. Mifona ary se tamin'izay tsy nety nataoko tamin'i se sy tsy nety nataon-tsoa tamin'i se a. Tena mifona ry se a. Aa Dada, aza mitomany sy mandohalika toy izao ianao fa tsy tantiko fa iza moa izany mba handolihanao ohatran'izao ko, olombelona tahaka anao ihany ange za e, mamela anao tsotsoa aho e, fa tsy mba mitana alahelo aminareo izany, sady raha ny tena marina anie dia lalam-piainana tsy maintsy nolalovako izany rehetra izany e. Eh! Misaotra ry se a! Dia rahoviana tokoa moa izany se ny hanainga e? Ah, rahampitso ihany ka! Rahampitso aho dia handeha hiverina eny amin'ilay trano nipetrahako taloha. Mino aho manko fa mbola ao ilay namako no mipetraka. Hay! Fa zao ry se a! Mba mandalova ihany moa matetika aty rehefa manam-potoana e! Matokisa ianao fa ho avy matetika aty aho e! Olona nahitako ny soa moa ve dia ho adinoko? Zay indrindra manko ko! Fa reto mba misy vola kely omeko an'i se e! Oay ry dada! Reto ve dia vola kely? Vola be nge reto e! Aa sao dia mba tsy mety re zao e! Tena marina moa. Ee, mety ry se zao matoa nataoko a! Raiso fa efa foiko ho an'i se reny, ampafirin'i se vitan'i se taminay nefa ireny e! Eny ary e! Misaotra betsaka re ry dada a! Ee, tsisy fisaorana ry se a! Dia mampamangy ihany e! Mazotoa aloha dada fa andeha handamina ny entako rehetra aho e! Eny ary e! Eh! Dia handao anay tokoa izany se ry Nambinina a! Malahelo ahy sahady aho izany ka! Nahitako soa iny tovolahy iny ka tsy maintsy ataoko tafita eo amin'ny fiainany. Humm! Nambinina. Hay tovolahy tsara fanahy fa tsy araka ilay nieritreretako azy tamin'ny voalohany iny mihitsy an! Enga anie ka mbola ao amin'ilay trano iny ihany Madame Bakoly sy Lefidy no mipetraka. Fa raha mbola ao kosa aloha ireny dia aleo fety be zay ko. Ah nahoana ary zao ny hafalian'izy ireo mahita ahy. Indrindra moa fa ty za lasa debadeba kely ty ko. Hehehehe. Adray, debadeba kely ahoana koa moa fa ty za aloha dia efa tsy mahita lazaina. Fa isaorana be dia be aloha dada nanome an'ireny vola sy trano ireny ary ity fiara ity e. Misy hoentiko manatsara ny fiainako tsara mantsy ireto. Rehefa tonga any aho dia tsy ataoko mivaro-tena intsony madame Bakoly. Le fidy kosa ndray tsy asaky manao dokiera tsony fa hanao zavatra hafa aloha zay ah! Aleo aloha rangah mba mijanona kely misakafo a! Ohatran'ny noana be mantsy za zany. Andry ikaky ô! Loza fa tsy mety mijanona ity fiara ity izany! Oay! Ataoko ahoana ary ity fa tena Tsy mety mijanona. Tena tsy mety mitsako mihitsy le frais zany. A aleo rangaha adonako amin'ny tamboho ty fiara ty fa aa toy izay aho adona olona eto. Aa! Oay! Nidona tamin'le tamboho le quatre quatre fotsifotsy marina. Aleo aloha ajanona ny fiara dia jerena ny olona ao anatin'io. Sao dia mbo misy velona ihany mantsy. Aleo ampakako sisiny eto ity tomobile ity. Ary olona iray ihany kay no ao anatiny. Oay! Fa tsy le nambinina ve ty e? Ie, tena izy ty. Ry le nambinina! Le nambinina! Ary tsy mahatsiaro tena anie izy izany. Dia sanatria ve ka maty e? Aa! Ohatran'ny mbola mitepo ihany kosa ny fony ka. Ary aleo bataina aloha dia hientoka any amin'ny hopitaly. Gray! Ary lasa nahazo aina be anie ilay nambinina izany e! Aiza foana ary izy ity? Dia fiarany ve ity sa fiaran'ny patron any quatre quatre io e? Aa, aleo aloha entin'ny amin'ny hopitaly izy dia rehefa salama tsara izy miresaka tsara izay e. Tena tia tokoa ve ianao ity e? Fa angaha dia mbola tsy matoky ny fitiavako foana ianao ry Tsoa no mbola manontany an'izany foana? Humm, tsy hoe tsy matoky fa mbola te handre ny feonao manambara ny fitiavanao ahy zako. Hay ve? Ao ara fa averiko indray e! Tiako tena tiako ianao. Izany? Raha tena tia ahy ianao dia ireo aho e! Aiza ny tsy ho tratrako eo e! Oay! Nambinina vonjeo fa latsaka aho! Andriakiaky ô! Loza fa latsaka ao anaty rano tsoa! Tsy avelako ho faty eo izany ny malalako ka! Oay! Hay kay nofy! Nanofy an'i Nambinina. Mifankatia hono izay roa. Fa maninona tokoa ary izany nankahala an'i Nambinina fatratra toy ireny e? Tsy tokony fisaorana ary ve no ataoko azy satria izy no nanaiky nanambady ahy tamin'izaho tsy tompon'ny tenako. Araka ny voalazan'i Papa mantsy dia tsisy olona nanaiky nanambady anah mihitsy na dia nitambazana vola, fiara, trano aza satria sampona aho. Nambina ny teren'i Papa nanambady ahy ary nanaiky izy. Mbola nambinina koa no nivavaka ho ahy mba ho sitrana aho. Raha izay zava-bitan'izay tamiko ve dia tokony ho fankahalana ny setrin'izany e? Aa ka, raha maraina ihany aho dia hifona sy hangata-pamelana amin'i Nambinina. Raha mbola tiany koa dia hiverina hivady izay. Izay rahateo moa mbola tsy vita divorce. Tsy ataoko intsony ireny fanambaniana sy eso-teny nankarary ny fony ireny. Manomboka izao dia ataoko izay hahasambatra azy. Nambinina, mifona aminao aho. Papa ô! Fa lasa aiza hoa Nambinina no tsy hitako mihitsy e! Efa nitady azy eraky ny trano aho fa tsy hitako mihitsy izy. Fa lasa aiza vao maraina hoa izy e! Otry, fa nanomboka oviana hono ity zanako ity no nitady an'i Nambinina e? Ka misy ilavako azy re ry papa a! Fa aiza hoa izy? Ka inona ary ny ilavanao azy e? Tsy azonao lazaina amiko angaha? Hum, resakay manokana izany ry papa a! Hum, izany ve? Ie. Ka tara be ianao raha izany ko. An? Nambinina ange efa tsy mipetraka ato amintsika intsony e! Efa lasa nifindra trano izy. Sady tsy izany ihany koa moa ve no tadiavinao e? Ny mba hialany tato amintsika? Maninona tsara hoe ry papa a! Dia nitondra fiara izany izy? Ee, nentiny ihany ny fiarako. Efa nomeko azy ange iny anaka e! Papa a! Miangavy anao re za e! Mba tsory izy azafady a! An? Fa misy inona ry Tsoa? Inona no mampitomany anao toy izao e? Raha tena tia papa dia mba atsory izy sao dia izao azafady e! Eny indray arako. Misaotra. Ao fa tsoko izy. Tsy azoko mihitsy hoe inona no mampitomany anao io ka. Ary maneno anie izany finday an'i Lenambinina izany e! Ohatra e, atao ahoana moa le mandray an'ity? Ohatran'ny hoe akisaka kely. Ieka, izaho. Allô, Nambinina? Miarahaba tompoko, tsy le Nambinina ity fa le namany. Saika mba hanontany an'i Nambinina ry se azafady a! Afaka mba omen'i se anah ve izy? Ka i le Nambinina anie ramose ka mbola matory e! Tsy izany mantsy fa voan'ny akisida izy omaly hariva dia ty amin'ny hopitaly. Vao nomena fanafody izy dia io mbola matory io izy izao. An! Accidenté hoe? Dia efa manahoana ry se izy izao a? Aa, efa tsy dia maninona izy ka. Zay ary efa niresaka be teo ko. Hay! Aleo ry se fa zao dia zao ihany zay dia ho any a! Hopitaly aiza moa misy anareo? Aty amin'ny hopitaly be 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 fe be felatanana angambany izy teo. E, antsoy fotsiny ity laharana finday ity dia rehefa tonga aty nareo tsenaina e. Henjana lesy zany tantara niainantsika mitsam zany ka. Tena henjana mihitsy fa atao ahoana e! Lalam-piainana daholo izany. Za ange lesy nihevitra hoe nanaraka sipa tany ialahy de adinon'lah za e! Aiza kosa ry lefidy de hoe hanaraka sipa fa ialahy koa mba hehehehe. Nambinina, ny zanako. Oadray marina, dada sy tso. Ka ka efa manahoana ny fahasalamany se zao? Aa efa azo lazaina fa salama re ry dada fa misaotra anareo aloha tsy nanadino a! Ee, ahoana moa se ny hanadinoana an'se a? Fa inona tokoa aloha no nahatonga an'le accident ka nahatonga an'se hiditra hopitaly ohatr'izao e? De tsy haiko mihitsy re ry dada ze nahazo an'le quatre quatre iny fa tsy nety nitsako mihitsy le frein a! Tsy nety nijanona ny fiara de nadonako tamin'ny tambohon'olona ko. Oadray! Zany ve? Ee! Nefa ange tsy mpanao an'izany mihitsy iny quatre quatre iny e! Mifona ry Nambina tamin'izay rehetra tsy nety nataoko taminao aho. Mifona fa efa nanenenako ireny rehetra ireny. Aa aza mitomany toy izao akia. Za anie efa namela anao e. Ka, ka mbola za koa anie ry Nambinina no nanapaka ny frein-n'ny quat-quatre io e. Aa ianao Heritsoa? Ie. Dia mbola ianao ihany e? Fa dia nahoana loatra akia? Fona nambinina efa nanenenako e! Eny e! Mamela anao aho na dia mafy toy izao aza ny sedram-piainana nataonao ahy ko. Oay! Neny! Nicole, fa angaha ianao tsy efa maty e? Tsisy azoko ange izany lazainareo izany e! Neny? Nicole? Za ve izany? Ee, ianao mihitsy izany ramatoa ity fa aza mody fanina eo a! Iny ny an'ity ramatoa ity fa tsy. Madame Bakoly a! Mifohaza re ianao ry madame Bakoly fa aza dia matory lava eo a! Aa! Aiza Rasolo sy Tso teo e? Hitanareo fa tena Nicole io? Ahoana moa no tonga dia ahafantarany ny anarako? Eny tokoa, fa taiza no nahafantaranao ny anaran'i Dada ry madame Bakoly a? Aa, moramora ihany aloha nareo fa ato amin'ny topitaly ange tsika izao e! Zay vao miverina ny saiko ry zareo a! Tsy Bakoly tokoa ny tena anarako fa Nicole. Ee chere Nicole ee! Aza dia mampime re a! Fa nga hono very saina ianao no zao vao niverina ny sainao ka! Zao Rasolo a! Folo taona izay no tsy fantatro intsony izay tena momba ahy. Lehilahy iray izay no nahita tsy nahatsiaro tena tany anaty ala, ala tsy dia lavitry ny arabe tany Ambatondrazaka toerana nipetrahantsika io. Dia io lehilahy io no nitondra teto ary nanambady azy aho. Izy no namorona ny anarako hoe Bakoly satria tsy fantatro hatramin'ny anarako. Dimy taona anefa izay no nahafatesan'io vadiko io ary lasa nivaro-tena aho nanomboka teo. Taty aoriana anefa dia i Fido no nanova ny fiainako ka tsy nivaro-tena intsony aho. Dia izao hitanareo izao. Humm. Izany hoe tsy maty akory izany ianao tamin'ilay accident-na fiara may tsisy noraisina iny? Ie. Tsy maty aho fa afaka tao anatin'iny fiara iny. Fa hono aho aloha azafady e. Miala tsiny aho. Inona moa izany no antony namonoanao an'i Kiady zanakareo lahimatoa? Ka natao sorona tamin'ny demony re e! Notakian'izy ireo hatao sorona ho tambin'ny harena efa azonay. Fifanarahana nataoko tamin'ny demony ange Rasolo no nahatonga antsika ho lasa mpanankarena be toy ireny e! Humm! Hay koa nisy an'izany e! Ie. Dia ny zanaka mihitsy ve no atao sorona tamin'izany e? Fitiavan-karena no namonoan-janaka? Mifona re e! I Tsoko aza anie efa notakian'izy ireo hatao sorona e! Saingy tsy nomeko. Dia rehefa tsy nataoko sorona i Tso an, dia iny lasa sampona sy tsy tompon'ny tenany iny. Efa nolazain-dry zareo ahy mantsy fa tsy maintsy ho lasa Tso rehefa tsy ataoko sorona. Maninona tsara hoe ry Neny? Izany retsy a! Dia noho izany daholo izany no nahatonga ny fiainan'i Aminadahy ho potika? Kiady maty. Izaho lasa sampona sy adala. Ianao koa anisan'ireo very tadidy. Mifona re ry izy mianaka a! Ary inona no nataonao Rasolo ka nahatonga an'i Tso niverina tamin'ny laoniny toy izao ny endriny sy ny sainy? Ah, zao ny izy ry zareo a! Efa samy niaiky ny hadisoanareo avy moa izany nareo ka tsy aleo ve mifamely e? Ka mafy loatra anie ry se ry Nambinina ny sedram-piainana nampitondrain'io ramatoa io anay e! Ekeko anie izany ry dada e! Nefa tsy hampiova ny efa lasa izany, ary ny sedram-piainana misy foana ka mamelà re ny helony e! Mety efa lalam-piainana voasoritra ho diavina koa anie ireny rehetra ireny e! Ny famelàna ihany no valifaty tsara indrindra e! Humm! Eny ary e! Avelako ny helony. Sady raha tsy mahay mamela ny heloky ny hafa koa moa ve ho avelan'Andriamanitra ny heloko e? Satria izay tsy mahay mamela heloka tsy ho avela heloka mihitsy. Zay mihitsy anie hoa e! Za koa mamela ny helokao ry Neny a! Misaotra indrindra ry reto a! Aha! Aza mitomany ka! Olona voavela heloka ve dia mitomany e? He, ranomasom-pifaliana retsy ny ahy iny a! Ah, ary sitraky nambinina ve raha miverina amin'ny vady indray tsika? Wa draiko misy ohatran'izany aiza indray moa ko Ireny sedram-piainana sy lalam-piainana ireny no nampiray antsika ka manaiky aho raha mbola hovadianao. Za moa zany le hoe omby mijery Flora sa mpitan-jiro aho zao? Elah ty koa lesy aza mampime a! Toetra mitan-jiro ko. Fa zao tokoa ry ty ry Lefidy a! Tokony midina any tanàna tsika amin'ny herinandro. Marina mihitsy letsy zany a! Za anie efa saika ho any mahitsiny e! Sady mba mila mahita an'i Kaky sy Neny koa fa efa tena malahelo azy ireo mafy mihitsy aho zany ko izy ireo koa zao mety efa mba malahelo sy te hahita ahy. Sady ilazana vaovao koa ry zareo fa efa nanjavy kely e! Efa bevoka efa-bolana mantsy za io. Inona ny hijerijeren'lah eo e! Matahotra angaha elah sao dia tsy zanak'elah zany e! Kolo FM nanolotra ho anao teo. Sedram-piainana sy lalam-piainana. Tantara nosoratan'i Ventsoniarilala. Novelomin'i Tapa-porohana, Faly, tsy resy kely. Niaraka tamin'i Sofaniry sy Saholy Rakotonanahary. Nandray feo, Hafatra Andrianarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Tapa-porohana.